Le problème, le papier-nay tsoagna licence araika de atao roa anefa ne vahoaka sahiragna voninahitra frais nitabataba nandeha amina ino haino aman-jery jiaby hoe ampidigno frais, sahiragna vahoaka zao zany isaraka ndraiky ny vahoaka ndraiky de atao taratasy roa zay zany tsy nanome. Le taratasy roa azavay tsara be hoe magnino? Licence atao roa tsy nanoneza zay, tsy hagnino Tamatave deux, Tamatave un de magnino licence atao roa nefa Tamatave raika fô? Nefa magnino Tananarivo, Tananarivo un, Tananarivo deux, trois, quatre, licence raiky taxi be ao de magnino nanay atao roa? Zay tsy laninay. Za zany a voyageur miaraka am'ireo tikitiky reto de voasakana eto amin'ity lalana eto ty, de mitaraina zany zay vahoaka. 2000 ary ny frais tsy zakanay, mitaraina zay ahenao 1500, karaha mbola ampiakarina 4000 ny frais a, tsy manaiky an'izany zay vahoaka ary tsy manaiky hatramin'ny farany satria mizara roa zany a ny Tamatavy un sy ny Tamatavy deux, de tsy manaiky an'izany zany zay vahoaka satria zay anatin'ny cyclone voan'ny kezania, tsisy vola zay, sahirana, fanampiana avy amin'ny fanjakana ary mbola tsy voarainay nefa de ao akarina zany frais, tsy manaiky an'izany hatramin'ny farany zay vahoaka zany tsy manaiky. Zany marina zany. Amin'io tsisy fampiomanana aty. Raha manana problème de lesa amin'ny Tamatave deux, tsy haiko hoe any nareo mifanazava fa le lalana azavanana fa tsy mety. Lasa mamono olona nareo. Azonareo izy. Fa alao aloha andeha aloha le lalana fa manjary tsy mety. Isika afaka miresaka eo sy ny Tamatave deux afaka miresaka eto any amin'ny birao any. Ya, resaka eto amintsika fa le lalana aloha azavarena fa misy. Alao miresaka eto aloha nareo. Ao ato miresaka eto fa alao aloha le lalana andeha aloha. Ya. Fa io tsy vita ny fifampiresahana zany fa le fa. Aleo mifampiresaka fa tsy mety. De tokony normalement rehefa akasisa zay raha zay hoe tokony mba tonga eto kosa soit maire soit izy tokony tonga eto Ao aloha jereo aloha le lalana fa manerana. Alao aloha machine de entinareo miala aloha fa.